Naka singa anaovana fitilinana marinana ny fisin'ny formol amin'ireo amidy araka ny vaovaon'ny ely tao anaty tambazotra serasera ny mpanaramaso avy amin'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana tsy maintsy isy ny fepetra ho raisina aoriana io fanamarinana io. Andalo ny fankatoavana ny antenimieram-pirenena ny zoma ho avy izao ny volavolan-dalàna amin'ny fianarana kibon'ny tany rehefa nandalo ny asa ambomiera nanomboka ny alatsinainy teo. Ray volana mialohan'ny fanadinam-panjakana CEPE efa anatin'ny famerenana kapobeny tanteraka ireo mpianatra efa vita ihany koa ny ankamaroan'ny programma any an-tsekoly. Manatitra ny arabantsika ny tokantrano tonga soa atao anatin'ny fampahalalam-baovao ary manasanao ampitiavana ihany koa hiaraka miketo atranony farany hanyka fa tsika ny fampahalalam-baovao ary a dia mahakasika ilay ena mihidy voalaza fa misy formol amidy ny an-tsena izay miparitaka tatao anatin'ny tambazotra serasera efa nentina ihany koa tatao anatin'ny fampahalalam-baovao. Ho toy an'izay dia naka singa amin'ireo ena mihidy ny an-tsena no mikandroany ny mpanaramaso avy amin'ny ministera ny varotra sy ny fanjifana anaovana Clean, anamariana ny fisin'ny formol an'ireo ena amidy araka ny vaovaon'ny ely tao anatin'ny tambazotra serasera. Ny fitiliana atao ny anivon'ny laboratoara andrafitra mpanaramaso ara-pahasalamana ihany koa no afaka manamarina ny fisiny izay formola ao anatin'ny enjaina tsy ho ny italehan'ny fiarovana ny mpanjifa ho enjaina araka ny lalàna izay tokony antoka amin'izany raha sanatria vo marina ny fisin'ny formola. Raha mifanohitra amin'izay kosa dia hiatra ny lalàna ho an'ilay ninina mparetaka ny vaovao tao anatin'ny tambazotra serasera facebook raha ny fanazavana. Ny andinindin'izay raha ntsika ny Andriana Martina eo amin'ny saminjara randrentsy. Nanomboka androany, niroso tamin'ny fanadihadiana lalina mahakasika ilay vaovao ny ely momba ny fisin'ny formola amin'ny ena amidy eny an-tsena ny mpanaramaso avy amin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana. Teny amin'ny toerana famonoana omby akadindratombo nanaovan'izy ireo ny fitsiriana voalohany. Nanamafy ny mpitsara ena teny an-toerana fa tsy mampiasa akora simika sy akora hafa ny eto akadindratombo. Raha eto aminay aloha tsisy an'izany resaka formola zany mihitsy ny fitsarakeny hoe tsisy an'izany tsisy zavatra ampiasaina mihitsy hoe misy inona moa izany ilazana azy hoe produit simika ampiasainay akoatrany estampi afa tsy fanaovana estampi ihany izay rahany olona mahita iny le izy fa zany resaka hoe formola zany no tena tsy manana an'izany mihitsy ary tsy mampiasa produit hafa mihitsy zay. Anamarinana ny tena fisin'io formola amin'ny enio na tsy anefa tsy maintsy miroso amin'ny fitiliana ny tompona andraikitra arak'izany nakana singa avokoa ireo ena amidy eny an-tsena anaovana ny fitiliana eny amin'ny laboratoara ny rafitra mpanaramaso ara-pahasalamana ny atsara ny sakafo eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Manomboka izao izany izahay dia hijery an'ireny tsena ireny ahafahantsika manamarina izay vaovao miparitaka eran'ny tambazotra serasera izay. Manao ny prélèvement d'échantillon izany ny agent avy atao amin'ny direction de la protection des consommateurs ahafahantsika manao ny analyse eo anivon'ny laboratoira ny fahasalamam-bahoaka ka mivaliny analyse ihany no ahafahantsika manamarina hoe misy marina ve izay trangan-javatra izay. Raha izay tokoa no mitranga dia tsy maintsy enjehina araka ny lalàna izay tompona antoka amin'ny fampiasana formola amin'ny ena amidy io satria fanampozinana ny mpanjify izany raha ny fanazavana. Raha vao marina nefa ny tsy fampiasan'ny mpivarokena ny formola dia hiatra amin'ny ilaina ny ely vaovao diso indray any lalàna. Raha misy izay trangan-javatra izay dia mandray ny andraikitra avy hatrany izahay avy eto ministera anasazy ireny olona izay minia manampoizina ny vahoaka ireny. Raha tsisy kosa izay trangan-javatra izay vao marina fa tsy misy izay dia anao ny fanadihadiana lalina ihany koa izahay hoe iza ny ao ambadiky nyireny fanaparitahana vaovao tsy marina ireny ka enjehan'ny lalàna avy hatrany izany izay. Ny zoma na ny sabotsy avy izao no hivoaka ny valiny izay fitiliana izay raha ny fanazavana. Manentana ny mpanjifa hitoroka sy hanome vaovao ny tompona andraikitra ihany koa ny ministera ny varotra raha toa ka misy nitranga mifandraika amin'izay. Marihana fa dia sary fanehoana ihany na raha antsika tao anatin'ny fanadihadiana iny fa tsy sanatria kory hoe ireny ilay ena misy formola.
Eu am trecut prin ele, mi-am cabian cu sinceria, de i fi am zis, dar când voi face, în fel atât de rana, fucer ces, mumbani autorut de sinceria, rana Egipt, mi se mete gascaș, dar când ni fanazavani ambasador, anjoan, hitor, în fionan, etam ni floni antenimirandula, irmana narzaf maiv, a coci fanabaran în autorut de mare în cure, sinceria în Egipt, am ni în Madagascar, zem fanara când voi face, on atni PM, în cascan fiare mea, am ni antenimirandula, de na nun fav nunan am ni fami chan în fiara mea sunt parlamenta i Egipt. Ang bavoveți mi-ar fi la sfere, eu mi s-ar îmbrază, Denilson. Firenena suka dzina wisan modelin fampandrosoana aty Afrika Egypta sakanyompana amin'ireo sehatra toekarena maro toy ny fanamboaran-dalana ny tanàna vaovao ny fizahan-tany ny indostria ny fiaraha-miasa ny Egypta sy Madagasikara. Ny fahatongavan'ny ny ambassadeur-n'i Egypta eto amintsika moa dia tena nafinaritra tokoa satria tsara ny dinika fanaovana teo satria fantatsika efa dia modelin'ny fampandrosoana zany Egypta zany aty Afrika. Ary ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara dia tena eo amin'ilay sehatra mihitsy anaovantsika ny asa fampandrosoana goavana toy ny fanaovan-dalana, ny tanàna vaovao, ny firaboroboana, ny fizahan-tany zany na ny indostria zany dia tena traikefa nanandry zareo mihitsy ary zarainy amintsika ary mbola maro ireo ezaka ho ataony ramatoa ambassadeur zany amin'ny fanamafisana amin'ny fiaraha-miasa. Anisan'ny tetika sahagoavana iarahan'ity firenena ity amintsika ihany koa ny fanamboarana ny lalabe migodana mampitohy any Antananarivo sy Toamasina. Efa mizotra sy manaraka ny tetiandro ny asa fanamboarana ny autoroute hoy ny maso ivoan'ny Egypta miasa sy monina eto Madagasikara androany taorian'ny fionany tamin'ny filohan'ny antenimieran-doholona. We are aware that developing infrastructure. Efa tamin'ny marany tokoa izany fa ilay fanamboaran'ny autoroute io izany dia efa mandeha ary mandroso soma tsara ny asa amin'ilay tetikasa. Egypta moa izany dia miasa andro manalina anatanteraka ny fotodrafitrasa. Misy ekipema maro dia maro efa tonga avy any Egypta ary mbola mitohy izany ny asa ary mandeha tsara ary izy moa manaraka akaiky ny fanarana ny asa amin'ny fotodrafitrasa io satria zava-dehibe tokoa ny fanamboarana ny lalana sy ny infrastructure routière izany aty Madagasikara. The Egyptian company. Ankoatr'izay, voaresaka nandritry ity fionana tamin'ny filohan'ny antenimieran-doholona sy ny maso ivoan'ny Egypta miasa sy monina eto Madagasikara teto anosiny maraina teo ity ihany koa ny fanamafisana ny fiaraha-miasa ny parlementary rotota amin'ny alalan'ny fananganana ny groupe d'amitié. Raha izay ny fionan'ny ambassadeur-n'i Egypta tamin'ny filohan'ny antenimieran-doholona dia olaniana ny anivon'ny antenimieram-pirenena Zuma ho avy izao ny volan-dalàna mifehy harena ankibon'ny tany. Efa nandalo sambomberana nomboka ny alatsinainy teo izy io dia maro ny solombahoaka ny mpisehatra ny manam-pahaizana nasaina anaraka izany ankoatra ny tompona rakitra voalohany eny anivon'ny ministeran'ny harena ankibon'ny tany sy ny loharanon-karena stratejika. Tatra hoentina ry Rotsy Kristela eo amin'ny sahany Yves Chanel. Valo ambin'ny folo taona taty aoriany nandrafetana azy, isy fiovana ihany ny lalàna feny harena ankibon'ny tany. Isan'ny fiovana goavana amin'izany ny fanovana ny velaran-tany amin'ny fahazon-dalana angatahina. Raha iray alina kilometatra toradroa izany ho an'ny permis de recherche teo aloha, lasa 5,000 kilometatra toradroa izany amin'izao fotoana. Raha 5,000 kilometatra toradroa ho an'ny permis d'exploitation, lasa 5,000 kilometatra toradroa amin'izao. Ary ho an'ny préa, lasa 5,000 kilometatra toradroa raha toa ka 100 kilometatra toradroa teo aloha. Ny antony dia tsotra. Araka ny ady hevitra izay mandeha dia hoe aleo mba samy tsy hobodoana olona vitsivitsy fotsiny fa mba mitombo izany nisan'ny olona misehatra ao amin'ny harena ankibon'ny tany ary zay manao manomboka amin'ity lalàna ity dia tena anao izay izany ilay tsindrom-peo izay homeniny atao amin'ny antenimieram-pirenena sy ny avy aty amin'ny ministera hoe professionnalisation izany hoe ny kare iray tsara ho fantatsika rehetra fa ny kare mine iray dia 625 fa 625 metra. Zany hoe amin'ny 40 hektara latsaka kely izany ny kare anankiray ka mila mandinika ny olona tsirairay hoe vitako ve ny anao an'izay dia arakarak'izay ihany ny alainy satria na ny permis de recherche misy mesure vaovao izay nampidirina ihany koa hoe miena amin-dalana ny kare azonao isaky ny fanavaozana raha tsy niasa ianao. Raha tsy niasa ianao na miasa ary ianao izany aloha dia miala 25%. Raha tsy niasa nandany an'ilay vola tokony ilainao dia mbola misy 25% hafa mandeha indray ka 56 amin'ny fanavaozana mba hisy hitsitrahan'ny hafa izay hiasa koa anatin'ilay sehatra. Ankoatr'izay, nasiana fanavaozana ny mahakasika ny aba sehatra alaina.
Numendanza ihany koa ny vondroparitra itsinjara-pahefana. Na amin'ny fanaraha-maso izany a, na amin'ny fandraisana anjara, izany indrindra moa ny tamberim-bidy. Izay no zava-dehibe ao anatiny. Dia ny fanomezan-danja koa ny reny toerana ataontsika hoe masina na fanaovana fomba ara-paharazana. Reny zany a jerena manokana mba hialana amin'ny fanimbazabizana ny olona any an-toerana. Zay raha ny ankapobeny izy dia misaotra ny fandraisana anjara mavitrika. Mbola zany hoe tsy dia fahita loatra nanatrika ny travaux commission ny ministra. Zay zany anisan'ny isaorako anazy manokana fa dia telo andro zay a dia teto foana izy a miaraka amin'ny teknisiana rehetra. Nandalo asa mbô miera nanomboka ny alatsinainy lasa teo ny volavolan-dalàna mahakasika ny renak'Ebontany. Raha pitsy kosa no ampahafantarina izany mandritra fivoriana azo atrehin'ny be sy ny maro ary ny zoma izao no olanindra solombavam-bahoaka izany. Vaovao ny toeka renak'Osy indray a dia 7700 ny katsaka vokatra eto Madagasikara no hoan'ny bibra toka ho an'ny olombelona ny ambiny. Ny voanjo kosa dia mijanona ho isan'ireo vokatra fanondrana ny 7700 ny eto amintsika raha ny fanadihadiana ho fiarovana ary sy ampaharitra ireo karazam-bolo roa ireo nandravin'ireo ambana rehetra mahazo ny seha-piadriny eto Madagasikara. Ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana omaly tetsy Antaninarenina aorian'izay ihany koa dia handrafitra paikady sy politika mpitantanana ny ministera sy ireo mpiray ombinantoka ho an'ny katsaka sy voanjo ho ny fanazavana. Arahantsika takizao. Amin'ny ankapobeny a ty atrika isandroany ity dia momba ny ataontsika hoe fitantanana ny ambana eo amin'ny sehatry ny fambolena zany dia ho an'ny eto Madagasikara manokana dia resaka momba ny katsaka sy ny voanjo a no raisinay tamin'ity ho an'ny Madagasikara manokana zany. Mizara fazy maromaro zany izy ity tsika zao eto Madagasikara eo amin'ny fazy faharoa zany hoe misy etude efa natao nanomboka tamin'ny volana janvier 2022 dia eo amin'ny stade zao ny tarima eto Madagasikara amin'ny validation an'io etude résultat préliminaire zany dia ho avy ny fotoana fazy manaraka ny validation an'ny résultat final aorina kely ity zany dia ao arinan'io a ny fazy farany zany isan'ny servisy eo anivon'ny parma dia ny accompagnement sy ny appui rehefa voavolavola zany plan d'investissement io dia tsika amin'ny étapena mise en œuvre sika. Fa ankoatran'ireo fiaramiasa miaro lafy amin'ny Madagasikara amin'ny efahoana ny ratsan'ny firenena mikamana misana ny sakafo sy ny fambolena iary asa ministeran'ny jono fampandrosoana ny fiompiana ny jono anatirano eto amintsika ny FAO. Tanjona ao anatin'izany rehetrarehetra izany a dia ny adiana amin'ny tsy fanjaren-tsakafo tongavana amin'ny fahavitantena ara-tsakafo ka hiteraka velotena ho an'ireo vehivavy misehatra ao anatin'ity seha-piariana ity. Fanadihadiana felanako torisolo eo amin'ny sarin'ny Iasina Afanjanahary. Roa amby roapolo kilao isaky miponina isan-taona ny filanaran-trondro eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Raha ho antsika eto Madagasikara, nahitana fiakarana ho efatra faingo valo amby efapolo isaky miponina izany hatramin'ny fiandohan'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Raha toka efatra faingo enina amby roapolo tamin'ny taon-dasa, ta izay ambany dia ambany antony fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny jono sy ny toe-karena manga sy ny ratsan'ny firenena mikambana misahana ny sakafo sy ny fambolena na ny FAO anatrarana ny tahany ny fihinanana trondro toy ny any amin'ireo firenena afrikanina. Ny resaka izay ny fanaovana niaraka tamin'ny teo a dia ny anoanana ny Madagasikara mba hahatonga ny Madagasikara zany a mba ho isan'ireo a firenena izay tena mamokatra an'izany resaka trondro zany a aty Afrika. Nylaza izy tao ny ohatra mahakasika ny Zambia, ny laza izy ny ohatra mahakasika ny Nigeria, ny ohatra mahakasika ny Egypte izay samy nahazo tohana avy amin'ny FAO avokoa izay nahafahandry zareo zany a na lasandry zareo ka lasa lavitra amin'izao resaka fiompiana anatirana izao zany. Maro tombontsoa ateraky ny fiaraha-miasa amin'ny roa tonta amin'ny fiompiana anatirana eto Madagasikara izay raha ny fanazavana. Misokatra amintsika i FAO hiamafy ny formation izay ataontsika
miomana ianareo retraretra any amin'ny faritra izay lina amin'izany resaka fiompiana trondro zany a, fa hiverina any matetika ireo mpiasan'ny ministera miaraka amin'ny mpiasan'ny FAO ny amin'ny hafahantsika piroborobo an'izany amin'ny fiompiana trondro zany a hoay manerana any Madagasikara mba hiadivantsika amin'ny tsy fanjarin-tsakafo, hiadivantsika amin'ny kere, hiadivana ihany koa amin'ny fiovan'ny toetr'andro mba hahafahantsika manatratra n'ilay fizakan-tena ara-tsakafo ary indrindraindrindra mba ho famoronana asa ho an'ny tanora sy ny vehivavy ary mba ho fampiakarana an'izany fisakafoanana trondro zany a nety Madagasikara any amin'ny ankapobeny. Maro tombontsoa ateraky ny fiarahamiasa amin'ny rotonta amin'ny fiompinana trano eto Madagasikara izay raha ny fanazavana. Famizao fotoana izao ihany koa dia mbola mitoetra ny fiarahamiasa amin'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana marokanina amin'ny alalan'ny Fondation OCP Maroc sy ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena amin'ny alalan'ny FOFIFA ary ny KFP Antsirabe amin'ny alalan'ny tetikasa vaovao antsoina hoe fambolen-kazo eny fotony. Antsirabe no ity tetikasa fiarovana ny tontolo iainana ity tamin'ny fomba ofisialy omaly faritra telo eto Madagasikara dia ny faritra Vakinany Karatra, aloatra mangoro ary diana ny voankazo ity tetikasa ity fambolen-kazo eny fotony. Tanjona ny anatsarana sy ampitomboana ny famokarana isy ny fanentanana ny mponina eny ambanivolo amin'ny fanajana ny zavaboary, ny fanentanana ny vondron'olo fotony amin'ny haino aman-jery mba hanaja ny alary ny fampianarana ny VOI ifehin'ny teknika mpambolena isan-karazany. Arahantsika ny fanazavana hoe etin'ny tale jeneraly ny FOFIFA. Ny zavatra atao amin'ity tetikasa vaovao izay rahantsika miasa ity izany a dia fanentanana ireo mpisehatra indrindrindra moa ny any ambanivohitra amin'ny mba halaja ny ataontsika hoe ny ala izay arena. Dia faharoan'izay a dia amin'ny fanofanana ireo mpisehatra eny an-tsaha ireo a mba anao a ny tanin-janakazo tsika na pikiniera dia manofana azy keo amin'ny fahaiza mamboly hazo. Dia ny traikefa avy amin'izay moa dia ny vokatra ny fikaroana izay fa eo ampelatanany FOFIFA noho ny fikaroana efa nataony andritry ny fotoana maharitra. Eo am-bavao ny trangam-piarahamonina kosa indray raharahady tany sy vokatra ny fanaovam-ponina mifanila roa volana lasa izay no nivadika fanakorontanina vahoaka mandiny ny dimanjato isa izay monina ao andrany lafihana fokontanina Ambatomitsangana kômina ambanivohitra Ambojanahary distrika ny Amparafaravola. Efa voasambotra ny zoma teo la chef secteur iray voalaza fa mitarika andehan'olona mandravy ireo tokantrano maromaro antoerana saingy navotry ny mpitandro ny filaminana ny faran'ny herinandro teo ihany araka ny loharany vaovao maropotitra azona ihany moa izany tany an-toerana dia misy mpitandro ny filaminana manamboninahitra ambony manome baiko ireo mpitandro ny filaminana ao Ambohitrariva Amparafaravola no antony fampitsoranyity farany ao anatin'izany rehetraretrany ary dia miantso vonjy amin'ny tompony andraikitra sy ny fanjakana manoloana ny tranga misy ireo vahoaka ao an-toerana. Ny namana fetra Andrian Selona Vivambadondrazaka no hitatitra antsika ny andinin'izay. Efa nisy nahiditra mponja vonjimaika ireo olona nakankery ny vokatra nandratra olona nanolana tovavy ary ireo tsy voaolana noratraina teto andrano lafihana Ambojanahary distrika ny Amparafaravola. Mbola mitony efa izany etraketraka izany ankehitriny noho ny mbola tsy nahavoatazona vonjimaika any ilay chef secteur teo aloha araka ny fanazavana. Nitondranjareo zava-maranitra reo teto mitoerana nisy anay ary nienjehnjareo hatramina be voka mihitsy tamin'izany fotoanandro zany. Izy na tenay na tena lohany rehetrarehetra nitarika an'ireo fahavalo nanakorotana anay teto galagala zava-maranitra fobarana sabou nanapotika an'izao fiarahamonina zao. Iza le mpitondra tenenina? Président Rema chef secteur izy izy Londra Zakamady satria izy nitarika ny korotana teto voalohany nanentsika an'ireo mpikambanareo. Nisy efa hoe mpolo laza ireo nandeha nankany miaraka amin'ny vaivavy sy ny karazany dia naka ny zavatra olona io eo amin'ny refa eo amin'ny ray hektara mahery eo zavatra io. Enjehan'ireo olona mipoetraka amin'ny toerana ny dodontsy navela niakatra ny tanàna ary misy ny laomonina mihitsy hatramin'izao fotoana izao tsy mipetraka eto amin'ity toerana ity ary misy mbola mety tsy tafaverina mihitsy aza hatramin'izao fotoana izao. Tsy mipetraka eto andrano lafiny ireto tokantrano maromaro ireto ankehitriny noho ny enjika sabatra sy zava-maranitra ataon'ny andehan'olona maromaro avy eto amin'n'ity tanàna eto ampita ity voakorotana tanteraka hatramin'ny fampianarana. Le ankilany zany enjely le ankilan'ireo dia taitra ambanyle mpianatra ary nisy fotoana zany tena nikatina mihitsy o ekolle io tsy haiky zay tagnatignatin'ny herinandro. Mpavondrery tanàna nandranolafiana fa mijaly tsisy andro tsisy toromaso
tsisy tany atoriana fa indrendry tandehandehanjolahy maro be reto. Nandritra ny fidinana ifotiny nataon'ny mpanao gazety taty an-toerana ny zomanta io no nahatsikaritra fihetsika hafahafa nataon'ny olona iray ny miaramila ny rana ny ambina ny mpanao gazety na mitahiraka. Voasambotry ny mpitandro ny filamina ny olona io ary ilay chef sectera teo aloha. Nafotsitry ny mpitandro ny filamina nefa chef sectera teo aloha io tamin'ny farany herinandro iny araka ny fanadiadiana. Baiko nomeny manamboninahitra iray miaro io chef sectera io no antony. Mangetaheta vahaolana avy amin'ny tompony andraikitra ireto vahoakana andranolafiana fokontany Ambatomitsangana komina Ambohijanahary distrikana parafaravola ireto. Fanisehoana vakifasana tao Ambatolampia ao amin'ny fokontany Ambanilava komina Moramanga tany Tserinandro ity. Raha ny filazandreo fianakaviana dia ahinina hoe efa tao anatin'ny dimy andro no namakin'ireo tsy valahary ny fasan'izy ireo fa saingy noho ny fitokoana ny toerana misy ny fasana dia androany vao hidy izany. Fasana misy atelo ny vaky, razana raika amin'ny roapolo no very tao anatin'ireo fasana ireo. Viva Moramanga, Tanjonarandre. Ankizy mpiambinao mpitety manodidina no natsikaritra ny varavaran'ity fasana iray mitanilaka ny antso avy hatrany ireo olondehibe tompom-pasana. Rehefa nidina ny jery zava-misy izy ireo no natsikaritra fa vaky ny fasana ary miaraka amin'ireo roa hafa mifanakaiky aminy. Fantatra taorian'ny fijerena tao anatiny fa samynakan'ireo olon-dratsy razana misa fito avy ny fasana tsirairay ka raha atambatra dia razana misa raika amby roapolo no very nalain'ireo mpamaky fasana teto amin'ny tanàna antsoina hoe Ambatolampy ato amin'ny komina Ambanivohitra Moramanga. Ho an'ity fasana iray ity manokana dia ireo taolan-dava avokoa no nalaina tao fa ny karandohan'ireo olona fito dia hita ny janona tao avokoa. Manao antso avy amin'ny tompony andraikitra araka izany reto fianakaviana. Ny zavatra mampalahelo moa fa voalaza teo fa ny atsoavinay amin'ny mpitondra fanjakana zany dia mba zay tratra manao an'ity asa ratsy ity zany dia mba hiangavianay mba tena hoe hiara-ny famaizana mafy dia mafy mihitsy eny na dia natao hoe atramanaina mihitsy ary satria zavatra ohatran'izao dia tena ohatrany hoe manafitohana n'le aty ambanivohitra mihitsy satria matetika moa ny fasana zany dia aty ambanivohitra dia lasa nanio na entanàna ary zany dia lasa miravoravo tanana satria efa mifasana mihitsy zany no ohatrany idiran'ny mpanao ratsy ka dia mba miangavy ianareo mpitondra fanjakana mba andray andraikitra mba hoe anao zay afaia zay tratra indrindra fa le mpandray an'le taolana mihitsy zany no tena hoe mba faizina mafy fa tsy le mpakatia potiny. Raha ny fandinihana nataon'ireto fianakaviana dia efa andro vitsivitsy taloha no nisehoany ity vakifasana ity saingy noho ny toerana mitokana dia zao vao hita ny zavatra niseho. Mampametra-panontaniana ihany koa ny nitovizany isan'ny razana nalain'ireto olon-dratsy isaky ny fasana fa indrindra ny nisafidianany ireo ray aman-dreny lehibe isaky ny fasana sy izay efa nahazo taona fo ny fahavelony. Fa vao mandinina ny fanomanina ny fifidianana kosa indray miroso amin'ny fanentanana manokana na ny sensibilisation ciblé ireo olom-pirenena tafiditra ao anatin'ny lisitra mifidy no avaozina isan-taona na ny ralina ny seni amin'ny alalan'ny toromarika ny mendreo ratsamangaika manerana ny nosy. Amin'izao fotoana izao aloha dia mbola maro amin'ireo olom-pirenena no mihevitra fa rehefa tafiditra ao anatin'ny ralina dia tsy mira misoratra anarana ao anatin'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana na ny refonte de la liste électorale manana roapolo andro ary isoratra anarana anatin'ny lisitry mpifidy ho an'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana noho izany ny olom-pirenena ary afaka manamarina momba azy raha vao vantany tonga any amin'ny fokontany io lisitra vonjimaika io. Fanadinisehno Janelato. Ny ainga tamin'ny antotanisany lisitry ny mpifidy no avaozina isan-taona na ny ralina no nahitana ireo olom-pirenena latsaka ka tsy tafiditra anatin'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana vonjimaika na ny refonte de la liste électorale provisoire hoy ny fanamarihan'ny filohan'ny seni nandritra ny fidinana ifotony tao Matsiatra Ambony sy Iorombe. Antony tsy maintsy isiny fanentanana manokana na sensibilisation ciblé ireo olom-pirenena mihevitra fa rehefa tafiditra ao anatin'ny ralina dia tsy mila misoratra anarana intsony ao anatin'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana izay asiampanitsiana amin'izao fotoana. Amin'ny alalan'izay atotanisa izay no afantarantsika hoe ireto daholo dia olom-pirenena tafiditra tany amin'ny ralina izy teo aloha nefa tsy mbola voasoratra ato anatin'ity lisitra anaovana fanavaozana tanteraka ity dia andraikitra antsika zany aditsika no mampafantatra anyireny olom-pirenena ireny. Ananasika ny adresy makasika anazy a dia andehanantsika izy any amin'ny tokantranony ampafantarina misy ny convocation zay atao
ilazana amin'zareo ianao dia tafiditra tamin'ny ralina teo aloha fa mbola tsy tafiditra amin'n'ity lisitra anaovana fanavaozana tanteraka ity. Tsy isika rery eo anivon'ny CNRE no hanao an'izay zavatra zay fa isika miaraka amin'ireo rasa mangaika zay mandrafitra nytia ny fifidianana. 20 andro no fe-potoana omena ny olom-pirenena namarina ny mombamomba azy anatin'ny lisitry ny mpifidy ho an'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana io raha voavantany tonga eny amin'ny fokontany ny lisitra vonjimaika. Ireo rehetra izay nisoratra anarany anatin'ny lisitry ny mpifidy alohan'ny fahasivin'ny volana marsa 2023 no voakasika izany, ankoatra ireo voaisoratra anarana rehetra mahafeno fepetra. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana kosa indray, iray volana mialohan'ny fanadinam-panjakana sebe efa ao anatin'ny famerenana ankapobeany tanteraka ireo mpianatra amin'izao fotoana izao. Efa vita ny ankamaroan'ny programa an-tsekoly, mbola izy kosa nefa ny fanadinana andrana ho tanterana mialohan'ny fanadinana ofisialy. Vaovao entin'ny fandresena Miray sy Yves Chanel. Efa vonona tanteraka ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE amin'izao iray volana mialohan'ny fanadinana izao. Ao anatin'ny fametrenana kapobe any tanteraka izy ireo ankehitriny. Mbola misy kosa ny taranja manantsarotra azy ireo toy ny laza olana. Efa vonona ny hiatrika ny fanadinana CEPE. Ny taranja mbola tsy haiko tsara dia problema. Matiana mbola tsy azo dia ny problema. Vao tonga any an-trano dia manao revision dia fomaraina amin'ny efatra dia manao revision. Efa vonona amin'ny fanomanana ny CEPE. Efa haiko daholo ny taranja rehetrarehetra. Mamerina ny lesona rehetra septambra ka hatramin'ny mai dia miteny fotsiny mamanao hoe bravo. Vonona hanatrika ny CEPE. Le fotoana malalaka le avy nitsakafo iny izay dia miditra ao anaty dakilasy iny mamakimaky lesona izany izaho dia anitrany kosa ny tovatra izany. Efa ao anatin'ny fanazarana ireo mpianatra amin'ny karazana laza adina ihany koa ireo mpampianatra. Vita amin'ny programa fa manamafy sisa no ataonay dia miezaka manao revision hatrany amin'ny voalohany satria ny ankizy manana boky dia efa manomboka ny revision generala hatramin'ny lesona vitana izany izay izao. Ny safidiny mbola mpanao fanadinana andrana ireo mpianatra ihany koa ny sekoly mialohan'ny fanadinana ofisialy. Misy CEPE blanc izany iraisan'ny sekoly mandidiny ity amin'ny tsiadana. Zay atao amin'ny talata izao izy io. Ny examen blanc faharoa dia herinandro mialohan'ny 20 juin izany ahafahana mijery izany ny fivoaran'ny fianarana ankizy amin'ny ankapobeany. Mariana fa amin'ny 25 volana izao amin'ny herinandro ambony izany dia misy fanadinana fotsy izany examen blanc ho an'ny classe de 7e. Atao nefa misy CEPE blanc fa ny amin'ity izany hoe leki izany amin'ny se déplacé fa tsy mipetraka fotsiny atao amin'ny sekolinay no manao lay fanadinana fa mivoaka mihitsy izy fa mpianatra hafa no hitany any mpiara-mianatra hafa no hitany any dia tena ohatrany hoe iainany mihitsy la examen dia na ny taratasy ny rehetrarehetra ary tena ohatrany any amin'ny CEPE mihitsiny. Tsy aivina fa 20 ny fanadinana ofisialy amin'ny fanadinam-panjakana CEPE manerana amin'ny Madagasikara. Eo ampejan'ny fahasalamana kosa indray dia nahitana fihenany ny tany fanaovavaksina nomboka ny taona 2020. Trango izay hita saika maneran-tany malohany izany aloha dia nametraka ny maritondro vida na ny tableau de bord vida ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay vokatry ny fiara-miasa avy amin'ny vida hatrany. Tanjona amin'ny fametrahan'ity maritondro ity dia ny fanatsarana ny fomba fiasan'ny sampandraharamisana ny fanaovavaksina eny anivon'ny ministera tompony andraikitra sy ny fandrafetana ny ravitrasa eo amin'ny fanaraha-maso ny fanaovavaksina eto Madagasikara. Iobra samy manana eo amin'ny sariny Anjara Rajaonarivelo. Nanomboka ny taona 2020 nahitana fihenany ny tany fanaovam-baksiny tsy ny teto Madagasikara irery any fa saika maneran-tany noho ny valana retina COVID-19. Zava-dehibe araka izany ny fanamafisana ny fanentanana amin'ny tokony hanaovana vaksiny ampiakarana indray ny tany fanaovam-baksiny indrindra ho an'ireo zaza. Ny fanatanterahana izany izay miainga amin'ny fanatsarana ny fomba fiasan'ny sampandraharaha misahana amin'ny fanaovam-baksiny eo anivon'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka raha ny fanazavana. Antony nametrahana ny maritondro vida na ny tableau de bord vida. Maritondro izay manampy amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra entina hanatsarana fomba fiasana ity sampandraharaha ity. Fantatsika moa izany ny maneran'ny tany mihitsy raha ny tany fanaovam-baksiny dia ny ena daholo nanomboka tamin'ny 2020
vokatry ny COVID-19 ary izay indrindra no natonga ny ministran'ny fahasalamam-bahoaka ny eritreritra hoe ahoana ny fomba anatsarana ny fitantanana ny fanaovam-baksina mba afatsika mampiakatra io tahany fanaovam-baksina io amin'ny fananana angamba ity otiity dia miaraka ihany koa ny fiarahamienta antsika rehetra io moa ny vahoaka izay nentanina teo fa antsika rehetra ihany koa dia ny fandraisana anjarantsika rehetra angambano afatsika manatsara mampitombo an'izay couverture na vaccination izay eto Madagasikara. Fiaramiasa amin'ny vida no nafana nametraka izao maritondro izao. Mpiara-miombona antoka amin'ny famatsiana vaksiny sy amin'ny fitantanana amin'ny ankapobeny fanaovam-baksiny. Tombony ho an'ny ministera tomponandraikitra araka izany ny fisian'ity maritondro vida ity manampy amin'ny fandrafetana ny drafitrasa sy ny fanaraha-maso amin'ny fanaovam-baksiny eto Madagasikara. Ity fametrahana outil vida ity izany tena manampy betsaka ny ministera na amin'ny fandrafetana ny drafitrasa ny planification na amin'ilay suivi fanaraha-maso ny manodidina ny fanaovam-baksiny indrindrindra moa izany amin'ny resaka fandraisana décision fa ho antsika vahoaka ihany koa moa entanina dia entanina mba andray anjara mavitriky amin'ilay fanaovam-baksiny satria izay ny adintsika nay moa izany manome an'ny izay vaksiny izay dia mijery ahoana ny manodidina anatsarana an'izay fitantanana fanaovam-baksiny fa antsika kosa no mba avitrika amin'izay fanaovam-baksiny izay. Tsy ny ao amin'ny fitantanana fanaovana vaksiny irery any fa isy ihany koa ny programa hafa ampiasana maritondro toy ity raha ny fanazavana. Fa ao anatin'ny fankalazana ny herinandro ny paramedy sy ny fanamarinana ny andro maneran-tany ho an'ny infirmiera izay ho ankalazaina any Ambatondrazaka ny 20 ny volana mai ho avy izao, ny infirmiera izay anisan'ny mandrafitra amin'ny paramedy ihany koa, hetsika sosialy maro no anamarian'izany izay ahitana ny didipoitra fahobe, fanentanana amin'ny ady atao amin'ny fidoroana zava-mahadomelina ary ny fizaham-pahasalamana mahaimaim-poana. Fanazavana. Ao anatin'ny celebration ny journée mondiale ny sage femme 5 mai sy ny journée mondiale ny infirmière 12 mai izay efa fantatsika moa fa natao teto Antananarivo ny sage femme ary ny infirmière kosa mbola ho atao any Ambatondrazaka amin'ny zoma ho avy izao amin'ny zoma 12 mai. Anatin'izay dia anasongadinana ny maizy azy ny infirmière sage femme, ny asan'ny infirmière sage femme ary misy asa sosialy maro isan-karazany ataonay a manerana ny nosy izay miankina amin'ny besoin'ny mponina ao anatin'ny faritra. Anozantsika ny fampalambavao ireo maresaka avy any amin'ny faritra inoko tsy antenaiko fa tsy saraka amin'ny haitrany anao eto amin'ny televiziona viva. Mame fotoananao nitray ny tena koa amin-drapitso ao anatin'ny fampalalambavao hatrany. Veloma finaritra tompoko. Filtarena mafy ireo vahoaka mpampiasan'ny lalana eo anelanelan'ny antsapanany relaxandrano madio ka hatreny amin'ny bron région Mangarano noho ny fahasimban'ny lalana tsy mbola nahitampanamboarana hatramin'ny avitany. Arak'izany, tena anao be midina teny an-toerana ny tompona andraikitra ara-panjakana tetỳ an-toerana no tarindra matofolo lefitry ny teny merampirenena misanany faritanin'ny Tomasina Wilson Irmanarimaminy notronon'ny governoran'ny faritra Tsinanana sy ny prefen'ny Tomasina ary ny avelany ivon'ny fiadidinany tanàna ny sabotsy lasa teo. Nijery ny teny efa simby na point noir ho arenina amin'ny alalan'ny SIAD na crédit d'investissement à l'appui au développement izay vola avy amin'ny fitondram-panjakana homena ny distrika tsirairay ho tosika ho amin'ny fampandrosoana. Ny antony diaketony any dia naharegny izany ny tegnanay fa hoe nisy viavy bevoka niongana tamin'ny tsikitsiky tamin'ny lalana taty, nisy zaza mihitsy aza tamposy nindaosin'ny fahafatesana vokatry ny aratsiny lalana ity. Iarahantsika mahalala fa misy ny vola avy amin'ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny andriamatoa filoajaina Andrajoelina izay magnome an'io an'ny depute. Io vola io no atao hoe SIAD na CLD izy taloha. Ny mpikirakira ananjy io ny zahay izany dia mitandregny ny feon'ny vahoaka hoe aiza le tena marary ny vahoaka. Vola mitentina eo amin'ny 250 million d'ariary io vola io. I vola 250 million d'ariary io tsy ahavita raha lava be. Mitodika amintsika vahoaka, ny tegnako izay solombavam-bahoaka, tsy sasatra ny mieritreritra
ny aso antsika ka oka antsika tsy androra miantsilagny hoe hanohitra fampandrosoana sy fagnatsarana mba hialana amin'ny accident lavareny araky ny feo tonga aty amin'ny tegnanay. Raha ny fanazavana dia efa tonga ny anivon'ny trésor ity siady taona 2023 avy tamin'ny fitondram-panjakana anatanterana ny fanarenana ity lalana mampijaliny vahoaka ity fa noho ny anton'ny pitsopitso ny arataratasy no sisandrasana dia anomboka ny asa izay antenainy fa tsy ho ely intsony. Nanolotra kidoro misa folo sy fandriana fiterahana ho an'ny CHU Tambobe ny solomavamboka Joel 7 miaraka amin'ireo fikambanam-behivavy ito fianaratsoa. Mbola betsaka ny ezaka tao ary indrindra indrindra ilay fitsaboana manatona vahoaka izay efa nomboka tsy ho ela ihany koa ato efa ny fampiresaka tamin'andriamatoa DRS sy ny médecin inspecteur mba ny anatanterahana an'izany a, fa amin'ity indray mitoraka aty zany dia misy ny fanalana nify ihany koa, misy ny fiaraha-miasa amin'ireo dentiste zany a izay hoezahantsika efa anatin'ny mamaritra ny fokontany sy ny fotoana ahafahana manatanteraka atsika amin'izao fotoana izao. Ampitombo ny fahazotony ny mpampivelona atao amin'ny maternité ny CHU Tambobe ny fisitrahana izao fitaovana izao hoy ny DRS ny fianaratsoa. Entany koa ianareo izay miasa ato, entany ihany koa zany ny olona misitraka sy ataoko hoe ny mpiteraka zany a mba anaja ayanaja satria ny zavatra rehetra dia mifampiankina daholo. Tsy voatery mipiasan'ny fahasalamana ihany a no mety manimba fa mety manimba ihany koa zany ny olona mipetraka atoka dia spesy beazana koa zany ny olona mba lala fahadiovana satria ny fahadiovana ihany koa no antoky ny fahasalamana. Fantatra teto fa isan'ny hisitraka forazy avy amin'ny filoham-pirenena ny CHU ny Tambobe mba hampitomboana ny famatsindrano amin'n'ity hôpitaly be ny fianaratsoa ity. Ho fanatanterahana ny velorano fahafolon'ny filoham-pirenena fandrakofana ala ny Madagasikara dia natokany fitondram-panjakana manomboka amin'ity taona ity ny 5 May ho androm-pirenena hikolokoloana sy anaranomaso ny zanakazo ny volena. Nanatanteraka izany ny teto amin'ny fitaliavam-paritry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy vakinakaratra ka teto Andepombe distrika amin'ny Betafy no nanaovana izany ny zoma teo. Ny fanadiovana ny manodidina sy ny fanaovana aro afo ireo zanakazo ny volena no natao mba hahazoana ala. Ny asa ataontsika androany zany a dia ilay detourage moa ny filaza azy a na fanadiovana ny manodidina misy potikazo mba tsy ifaninana amin'ny zanakazo anambolena ireo ahidratsy. Manarak'izany dia anao ny aro afo koa isika fa ifarana zao ny fararano a efa hiamaina indray a dia noho izany dia ny aro afo zany a no ezahana hotoizana. Tanjona anay dia tsy anao exploitation zany hoe tsy hotrandrahana ny hany zanakazo anambolena fa avela ho lasa ala. Ny ravina zany a dia mba afaka hitroka ilay entina mangeja fanana na ny gaz à effet de serre mba hahafahantsika miaro ny tontolo iainana amin'ny fiovan'ny toetr'andro. Zay zany ny tanjona ka noho izany a dia ezahana tazomina ilay biomasy na ireo ravina marobe a izay maniry ao amin'ny hazo. Ny azo novolena teto Andepombe 5 taona lasa izay dia manam-pirofo fa azo atao tsara ny mamerina ho maitso ny tontolo iainana raha toa ka voakarakara sy voakojakoja mandra-pahalehibe ny zanakazo. 8700 ny tahapambiazana eto Andepombe ary misy mahatratra 3 metatra ankehitriny ny ahavony akoatra ireo vao nosoasoana. Resy lahatra ny fokon'olona ka tonga maro niaraka tamin'ny mpiara-mombonampoka nanatanteraka ny asa. Mifoky tany tanambao fahadimy fakipatra 3:30 indray no nisitraka ny velondrano faharoa ny filohan-dratsoelina dia nazavana ho any rehetra sy ny velondrano voalohany satria tsy misy fandriam-pahalemana ao anatin'ny aizina. Izao ny tontosa dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny fiadidiana ny tanànan-drenivohitr'i Toamasina sy ny ministeran'ny angovo tamin'ny alalan'ny JIRAMA. Nisy zoma lasa teo natolotra ny vahoaka ity hazavana ho any rehetra ity izay nitariany be ny tanàna lefitra faharoa Tserk Idrisa. Miezaka zao ny fitondram-panjakana mametraka ny hazavana andalam-pasika ka manoloana an'izay dia tonga eto zay tanotra ity fahazavana ity ho an'ny reto a
vahoaka reto a misaotra ny fitondram-panjakana, misaotra ny ministeran'ny Angova, misaotra ny commune urbaine Toamasina amin'ny fiaraha-miasa rehetra na tontosa izao zavatra rehetra mahafinaritra ho an'ny vahoaka izao a faly dia faly ny vahoaka satria tsapa fa raha taloha izy ireo nivarotra eto an-dalam-pasika amin'ny enina dia efa mody noho ny fahazavana izao dia milaza izy ireo fa any amin'ny valo sasany a na amin'ny sivy alany vao mikatona ny fivarotana izay teraka fitomboana ara-toekarena amin'ny tokantrano tsirairaika izany. Samy naneho ny hafaliany avokoa ireo vahoaka teny an-toerana no sady nitondra fisaorana ho an'ny filohan'ny Ratsoil. Misaotra betsaka anareo nitsindro zahay madinika vahoaka 13-91. Faly zahay fa mazava ke manana ray aman-dreny tsy haiko ty hisaotra fa tena faly be vata zahay. Misaotra anareo filoha firenena an'ny Ratsoil. Misaotra ny fitondram-panjakana iandry ny irina Ratsoil. Fa dia mazava ny tanàna rehefa mazava ohatra n'izao moko ny tanàna automatika na ny jolara sarosarotra ny tramoka dia mankasitraka ny fitondram-panjakana mahefa. Zay zany faly nahazo jiro avy fitondram-panjakana tsy adigno ny commune urbaine Toamasina samy nagnano didiny daholo fa mankasitraka mankateliny. Ho toizana eny amin'ny fokontany hafa ity hetsika fanomezana hazavana ity mba ho fanamafisana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Mitana andraikitra lehibe eo amin'ny fiangonana ny fanilon'i Madagasikara sokoto vehivavy ao amin'ny fiangonana katolika. Anisan'izany ny fandaminana rehetra amin'ny fety lehibe ny fanaovana litorjia sy ny maro hafa. Manoloana izany dia napetraka ny alahady teo nandritra ny sorona masina lehibe ny tonin'ny ampivondronana sy ny mpiara-miasa aminy eto amin'ny ekara Sainte Therese Mahazoarivan'Antsirabe hitantana ny fanilon'i Madagasikara. Noraisina ihany koa ny vona iray izay kiambanany ray aman-drenin'ny fanilon'i Madagasikara sy ny mpanao asa soa. Ho fanatsarana trano ny asan'ireo sokoto zazavavy ireo ary nisy ny fifampizaranitra kefa sy ny fampiofanana nomena azy ireo izay niarahana tamin'ny Sofisy Kristabel solotenany sokoto avy any Afrika manao hira keto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ilay fandaranasa IS izay napetraky ny AMG na ny fikambanany sokotisma zazavavy maneran-tany izao hoentsika izao. Dimy andro nanomboka ny zoma teo no nanaovanyireto teratany afrikana ireto ny hira keto Antsirabe ka maro ny fampiofanana nomena izy mirahavavy tamin'ireo fanilo anjatony. Nisy ny formation free being me izay mampianatra ny ankizy vavy ho itiany tenany tsy menamenatra amin'ny tenany fa to dia iainany ma izy azy. Nampianatra koa zareo ny surfa smart ampianarana ny ankizy vavy ikirakirany interneta amin'ny fomba miabo sy arovana azy amin'ireo izay loza rehetrarehetra mety iseho amin'ny interneta. Ampianatra ny ankizy vavy ho mpitarika izany izy satria amin'izao fotoana izao raha resaka hoe fitarihana dia matetika lehilahy foana ny ao an-tsaina. Ampianatra zavatra hafa koa izy a ohatra hoe GPN. Ampianatra ny ankizy vavy ahafantatra hoe inona izany fanjarian-tsakafo. Hitoy an'ny fianarantsoa ny fifampizarana sy ny fampiofanana hataon'ireto hira ka sokoto zazavavy afrikanina ireto aorinina eto Antsirabe.